Andrasa ny rehetra ny fanendrena ny mpikambana ao anatin'ny governemanta Jean Rafelonarivo, governemanta izay andraindray ny rehetra fandrosoana. Dia ary fantarina amin'ity fanadidiana manaraka ity ny fanambiatra andrasana amin'ny governemanta vaovao. Mavesatra ny asa miandron'ny governemanta tarihin'ny jeneraly Rafelonarivo Jean. Raha tsy ivina ny tenin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ny sivin-janoary lasa teo nandritra ny lanonana fambaravana tratry ny taona teny Aveloha, laza izy fa taonany asa ary fanarenana amin'ny firenena ny taona 5:30. Efa namaritra ny hizaka hoentina ao anatin'ny taona 5:30 ny tenany. Tsy maintsy atevelona nitetika asa fiahinany mpiarabelona ka avy amin'ireo farany izay sahirana no anatevenana an'izany. Amin'ny volana septambra dia hitatra amin'ny faritra maro lay politika ny vatsinakonana izay efa mpiarina any amin'ny distrika ny Betafo ankehitriny. Inona nkendrena amin'izany mba ho afaka ia ny fahasalaman'ny zanany ny reny, afaka hampianatra ny zanany amin'ny fanampiazana fototra ny reny malagasy izay ho anatin'ny fahasahiranana tompo plasy tompoavy. Ankehitriny dia efa ao anatin'ny fanontany miasa avotra isika, izany no nanatanterahana ny fampidirana ny mpampianatra framo misa ray alina tamin'ity taona ity mba tsy ho vesatra ho an'ny ray aman-dreny intsony ny fampianaran-janaka. Hotoizantsika, hoezahantsika izany ary efa nilazaina fa amin'ity taona 5:30 itia dia mbola misy ray alina vaovao koa frama ho ampidirana ny mpampianaranaka tompiasavanjakany. Raha ny fanambarana natao amin'ny filoham-pirenena ny 5 Janoary dia hiasa ho an'ny fanatanterahana ny fampihavana pirenena, fandarana asa fampandrosoana ary ny fampanantenana natao amin'ny filoham-pirenena ny governemanta vaovao tarihan'ny jeneraly Rafelonarivo Jean. Miady amin'ny fanotrana izay mamelon'ny 2500 ny malagasy no anisan'ny asa laharam-pahamehana andrasana amin'ny governemanta vaovao. Anoho ny asan'ny governemanta teo aloha ihany koa ary hiasa ho an'ny varenana ny toekarena, fanatsarana ny lafin'ny fampianarana, ny fahasalamana, ny fahazoan'ny malagasy angovo no asa miandro ny governemanta vaovao tarihan'ny jeneraly Rafelonarivo Jean. Manana andraikitra many olana mianjady amin'ny fiarahamonina, ao anatin'izany ny olan'ny delestage ny governemanta vaovao. Eo ihany koa miazaka amin'ny ady amin'ny kolikoly, ny ady amin'ny trafika samihafa. Hiasa amin'ny fandresen-dahatra sy famerenana ny fahatokisan'ny mpamatsy vola sy ny mpandrarara toekarena, ampiasa amin'ny volana eto Madagasikara ihany koa. Anisan'ny fanamby apetraky ny filoham-pirenena ny hahatonga an'i Madagasikara ho sopotry ny oseanina Andianina. Manana andraikitra arak'izany ny ampiroboroban'ny fambolena ny governemanta tarihan'ny jeneraly Rafelonarivo Jean. Governemanta izay andrasana ato anatin'ny 8:40 ny fahaterahany.